mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimiraba antsika revako malala traty ity zomafa roapolo ny volana janoary ity ny mofinaina voalahatra ny sampana sekolilahto antsika riavako dia ny Matio toko faraika amby folo Matio faraika amby folo dia ny fadimy amby roapolo ka hatramin'ny fafito amby roapolo amin'anan'i Jesosy. Tamin'izany andro zany dia namaly Jesosy ka nanao hoe mideranao araiko tompony lanitra sy ny tany fa nafeninao tamin'ny endry sy ny manatsaina izany zavatra izany ka nasehonao tamin'ny zaza madinika. Eny raiky fa izany no sitraponao. Ny zavatra rehetra natolotro ny ray koa ary tsy misy mahalala tsara ny zanaka afa-tsy ny ray ary tsy misy mahalala tsara ny ray afa-tsy ny zanaka sy izay tiany zanaka hanehoana azy. Ray masino manana masinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny andininy fahadimy amby roapolo hoy Jesosy miteranao araiko tompony lanitra sy ny tany fa nafeninao tamin'ny endry sy ny manatsaina izany zavatra izany ka nasehonao tamin'ny zaza madinika. Nafeninao tamin'ny endry sy ny manatsaina izany ary nasehonao kosa tamin'ny zaza madinika. Inona nasehon'ny tompo tamin'ny zaza madinika? Inona ny nafenin'Andriamanitra nafenin'ny tompo tamin'ireo manatsaina sy endry? Na inona ny tsy takatry ny manatsaina fa azon'ny zaza madinika? Lay andiny vitsivitsy eo alohan'ny andiny vadimy roapolo zany ny andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo dia mitory teny Jesosy mananatra ireo tanàna izay nandray azy, miresaka manokana any Korazina sy Betsaida ary Kapernaum izy. Lozanao ry Korazina, lozanao ry Betsaida, fa ara-batany Tiro sy Sidona no natao ny asa lehibe izay natao teo aminareo dia efa nibebaka ela izy. Tahaka izany koa Kapernaum, raha mba teo aminao raha ohatra ka tany Sodoma sy Gomora ny asa nanaovana na tany Sodoma no nanaovana asa mahagaga sy asa lehibe tahaka izay natao tao Kapernaum dia tsy raha avy Sodoma fa mbola nitoetra mandrakariva izy. Mampatahotra izany teny izany riavako malala rehefa tena saina amin'ny fotsotra hoe alefa sary an-tsaina hoe tanàna tiany Jesosy Betsaida. Betsaida dia tanàna izay tanànandry Jaona, tanànandry André, tanànandry Petera, tanànandry Natanaela, tanànandry Filipo, izany rehetrany dia tany Betsaida. Ary dia tany Betsaida nanaovan'i Jesosy fahagagana maro isan-karazany. Nataon'i Jesosy tao Betsaida tamoron'ny renirano Tiberiadsy izay Jesosy nitety ny ranomasina tena akaiky nitety ny ranomasina na ny farihin'ny Tiberiadsy nefa tsy lavitra ny Betsaida izany. Nanaovan'i Jesosy fahagagana izany tanàna antsoina hoe Betsaida izany nefa eto io Jesosy manao hoe lozanao ry Betsaida. Tahaka izany koa Korazina izay tanàna akaiky tsy mifanalavitra mihitsy amin'ny Betsaida. Korazina kilometatra vitsivitsy ny elanelany. Izany hoe tanàna ny vezivezen'i Jesosy, tanàna ny torian'i Jesosy teny, tanàna nanaovan'i Jesosy fahagagana nefa koa teneny manao hoe lozanao ry Korazina. Nahoana ny hoe lozanao ry Korazina moa Jesosy na lozanao ry Betsaida? Satria nanaovana asa mahagaga, nanaova ny tompo fahagagana, ny vangin'ny tompo raha maha-olombelona dia hoe toy ny angarana mihitsy nefa tsy mibebaka, nefa tsy mibebaka. Ary mampieritreritra ny efa randry tanàna antsoina hoe Korazina ity fa tena voafafa mihitsy mandraky teny androany. Tsy hitanao tsony izy, voafafa. Rava tanteraka, rava ny horohorontany aty amin'ny taonjato fahaefatra ateo aorianan'i Kristy dia rava, tsisy inona tsony. Ny fohy arkéolojika vao natao taty aoriana no nafahana hoe namantatra hoe aika iteto ilay tanàna antsoina hoe Korazina izay nitenenan'i Jesosy hoe lozanao ry Korazina. Fa ianao tsy mba nandray izay tokony ho noraisinao, tsy nahafantatra ny fotoana namanginanao, tsy nahafantatra ny fotoana izay nandalovan'ny tompo teo aminao, tsy mba nahaina nararoatra
nibebaka tamin'ny toryteny tamin'ny fampianaran'zay sy ny fahagagarana natao teo masonao tahaka izany koa Kapernao zay tanàna fantatra fa nonenan'i Jesosy nisy tranony Petera tao dia tao koa Jesosy mipetraka tao Kapernao be dibe koa ny asa mahagaga maro samihafa nataon'i Jesosy tao Kapernao ny toryteny isan-karazana nataon'i Jesosy tao Kapernao de hoy Jesosy manao hoe hanandratra anao hatrany an-tanitra fa hasandratra hatrany an-tanitra va ianao ry Kapernao sahitra hatrany Feantsita fa raha ohatra ka mba tany Sodoma natao ny zava-mahagaga sy ny asa lehibe natao teo aminao de zao tsy rava izy fa ny aino izy nibebaka lay firenena mafo lay firenena maditra tahaka ny Sodoma raha ohatra ka nanaovana zay natao teo aminao ry Kapernaumy de ho ny aino izy afaka malala inona ary mahatonga ny tompo ny teny manao hoe taoarinana zany toryteny zany manao hoe nafenina tamin'ny endry fa takatra ny zaza madinika takatry ny olona tao Tiro sy Sidona zay tanàna jentilisa tahaka ny Sodoma tanàna jentilisa koa Tiro sy Sidona Tiro any de tanàna en Liban izy amitsika amresako zao Tiro any dia 70 kilometatra eo mialany aty atsimo Beirout raha tsy diso fa aty atsimo Beirout dia i Sidona koa ry somary menavagatra kely tsy lavitra ny Beirout 20 kilometatra ihany koa fa fanakaiky ihany Tiro sy Sidona eo amin'ny 30 kilometatra elanelany toerana ny lalovan'i Jesosy io toerana lalovan'i Jesosy ray makindromaka ny tany Tiro sy Sidona hitatsika fa zany tsara marika ary tsarotsika tsara lay vehivavy Siro Foinikiana lay avy tany Tiro izay ny tenenan'i Jesosy manao hoe tsy mety ny manome ny mofonjaza ho an'ny ambo raha ohatra ka nitaraina tamin'i Jesosy ty vehivavy teo mba sitrano ny zanako fa fahasom-panahy maloto de hoy Jesosy manao hoe tsy mety raha manipy ny mofonjaza ho amin'ny ambo de hoy lay vehivavy manao hoe kanefa eny ambo koa mba mitsipona Jesosy mitsombony latsaka avy amin'ny latabatry ny tompony any ka nitenenan'ny tompo manao hoe tsy mbola nahita finoana tahaka zany noho ty vehivavy ty avy Tiro sy Sidona vehivavy io zay mahatonga ny tompo ny teny manao hoe lozanao ry Korazina lozanao ry Betsaida fa raha mba tany Tiro sy Sidona ny asa lehibe zay natao taminao de efa mibebaka ela izy le avako fa inona kay ny olana teo amin'ny Korazina ny olana teo amin'ny Betsaida ny olana teo amin'ny Kapernaume ka nahatonga azy tsy nahafantatra na mangin'Andriamanitra azy efa nomen'Andriamanitra azy daholo ny tsy nomena ny firenen-kafa azy nefa tsy nandray izy dia inona zay ka tarafiny eo amin'ny fiainan'ny zazakely zay tenenin'i Jesosy hoe tarafiny eo amin'ny fiainan'ny zaza madinika tsotra ny fanetretena tsy ampy fanetretena ny tao Korazina tsy ampy fanetretena ny tao Betsaida indrindra ny tao Kapernaume ka nitenenan'ny tompo manao hoe asandratra tany an-danitra va ianao mirehare ny tao Kapernaume afaka malala isan'ny manakona ny filazantsara manakona ny fandraisan'ny olona ny filazantsara ny avonavona sy ny tsy fanekena anetritena ny fanetretena ry afaka malala zay ny fanalahidy tenenin'ny tompo eto manao hoe nafenina tamin'ny endry sy ny manatsainy zany fa azo ny ankizy madinika ny ariary tamin'ny ankizy madinika inona moa ny anarantsika amin'ny ankizy madinika ny fanetretena ary izay toetra ry afaka malala no mandrakariva mahatonga atsika tsy mibebaka mahatonga ny olona tao Kapernaume tsy mibebaka mahatonga ny olona tao Korazina tsy mibebaka mahatonga ny olona tao Sidona tsy nahatakatra ny fotoanana mangin'ny tompo azy de ny avonavony ny firehareany teo amin'ny mandrakarivo Jesosy fa izao tsy nandray izy betsaka ny fahagakana teo aminy fa tsy ny rarahiny ny avonavony izy satria no heveriny fa tsy no heveriny fa efa manana ny zavatra rehetra izy no heveriny fa efa feno izy ary zay lay tsy fanahana fanetretena rehefa feno loatra rehefa mihevitra ny olona fa feno de tsy afaka mandray na inona tsony izy rehefa mihevitra ny olona fa manana ny zavatra rehetra de tsy afaka mandray na inona tsony izy rehefa mihevitra ny olona fa ambony izy tahaka an'izay taoko Kapernaume asandratra va ianao de zao tsy nahana fanetretena intsony izy
ka tsy nahafantatra fa namangy azy ilay Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesoa. Raha afaka malala ity toritenin'i Jesoa ity zany de mamperitreritra atsika am'izao andro enatsika izao, am'izao taonjaton'ny avinavo ny zanak'olombelona izao, taonjaton'ny fréarian'ny zanak'olombelona, taonjaton'ny fieveran'ny zanak'olombelona fa feny fahalalany, takany ny zavatra rehetra, mahay ny zavatra rehetra izy, fantany ny any ambadika rehetra, any amin'ny tsy takamaso rehetra any. De zao tsy mety mandray izy ny filazantsara. Adraraira dia sokajino toy ny anganoangano ny filazantsara. Raha afaka enganenao mba hatakatra ny fotoana namangian'Andriamanitra anao ao anatin'ny fanetreteny. Rehefa manetry tena isika ny filazantsara dia asandratr'Andriamanitra. Ny toetra ateraky ny fandraisana ny filazantsara voalohany, ny toetra ateraky ny fibebahana voalohany tsy afaka malala dia ny fanetretena. Ny fanetretena eo anatrehan'Andriamanitra tsy manana na inona na inona. Zay mahatonga ny Jesoa eto miteny hoe niteranao araiky tompo ny lanitra sy ny tany. Ny fanetretena rehefa ko malala de fanekena eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy manana na inona na inona, tsy nitsinona, vovoka sy lavenina hoy Joba. Ny mampalahelo rehefa ko malala de betsaka ny kristianina, betsaka ny mpino, betsaka sika no niangaran'Andriamanitra zay anazy io lazana azy, nomen'Andriamanitra zavatra nanaovan'Andriamanitra zava-mahagaga isan-karazany. Tahaka ny Madagasikara ohatra. Inona ny zava-mahagaga tsy ataon'Andriamanitra teto Madagasikara? Meny misionera ny toro ny filazantsara, nasiany rano martiora, nisy martiora betsaka nomeny, ny rano martiora latsaka teto, nisy fahagagana maro isan-karazany teto Madagasikara. Zay tamin'ny fotoana natongavany misionera nisy fahagagana isan-karazany, ary tsy hoe ireo ihany fa zay iainantsika mandraka ankehitriny dia mbola misy fahagagana, mahatoy izao antsika mbola misy fahagagana isan'andro ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Fa zao nefa rehefa ko malala enganeo isan'izay mahatakatra ny fotoana namangian'Andriamanitra antsika isika. Hitantsika teo ny tantaran'ny Korazia, izay ho tsika manao hoe tanteraka le faminanin'ny tompo hoe lozanao ry Korazia. Io raha ohatra ka mamaky ny tantaran'ny Apokalipsy tsika, tantaran'ny fiangonana atao Efesosy, lay nitenenan'ny tompo manao hoe raha tsy mibebaka ianao any de afindrako any fanaovanjironao ry fiangonana any Efesosy. Fa mibeba ianao, miverena ianao amin'ilay fitiavana voalohany, fataro lay fotoana namanginanao, fataro hoe teto ianao ny ainga, fataro fa miala amin'ny fitiavana an'Andriamanitra ianao. Fa raha tsy mibebaka ianao dia esoroko aminao io famirapirantanao io, io fanaovanjironao io, esoroko aminao io. Ny toy ny tantara le afaka mahalala de zao, tsy mibebaka ny fiangonana tao Efesosy. Ary mahagaga de zao, eo amin'ilay toerana mihitsy zay nanaovana nisy ny tempoly, nisy ny fiangonana tao Efesosy de lasa moskeny eo. Ataka zany hoe rehefa ko malala raha makany Israely ianao amin'izao andro antsika zao de zao, aiza moa le tempoly? Metra-panontaniana hoe fa aiza moa le tempoly faharoa e? Lay nataon'i Herôda, aiza moa le izy? De tsy aiza nge le izy fa io amin'ny misy moskeo Jerosalema ihany le izy. Rehefa ko malala tadiavin'ny tompo amintsika kristianina de ny fanetretena. Ny fanetretena no mahatonga antsika afaka mandray ny filazantsara. Ny fanetretena no mahatonga antsika manana fo misokatra hitoeran'Andriamanitra, hitoeran'ny fanahin'Andriamanitra. Raha tsy manana fanetretena antsika, tsy azon'Andriamanitra ampiasaina. Ataon'Andriamanitra ahoana no hampiasa olona na hampiasa mpanompo tsy manana fanetretena, manjary lasa isalorana ny voninahitr'Andriamanitra de irehare. Rehefa ko malala ny fiasana azon'Andriamanitra ampiasaina de zao ny olon'ny fanetretena. Ary zay mahatonga hoe jereo ny zaza madinika de zao tsapatsika ny fanetretena ny zaza. Ny zaza mora lamina,
ny tsy hoe zaza fotsy fa tena zaza madinika mihitsy, tsy hoe ankizy fa tena zaza madinika mihitsy, afa hoe mipetraka etsy ianao de mankatoa. Fa ny olona atao kaperina ao amin'ny olona atao Betsata de tsy nankatoa, be famalina, manamary-tena, tsy mety ho diso, mieritreritra ho feno, mieritreritra hoe sy ny sisa rehetra. Fa ny zaza madinika rehefa nyteneninao, rehefa apetraka hoe mipetraha ianao etsy de mipetraka izy, rehefa hoe zao atao de manaiky izy. Zany toetra zany no tsy mba nananany tao Betsaida, tsy mba nananany tao Korazina, tsy mba nananany tao Kapernao. De hoe ny tomponao hoe lozanao. Ary na dia i Sodoma azy, zay tanàna mahatsiravina ny tantaran'ny Genesisy azy, ny fahotan'ny Sodoma dia mbola tsy lehibe noho ny fahotan'ny olona tao Kapernao. Izy manao hoe moramora kokoa no ny tany moramora kokoa no amin'ny tany Sodoma ny andro mitsarana noho ny aminao. Mafimafy kokoa ny itsarana ny Kapernao no ny itsarana ny olona tao Sodoma. Nefa Sodoma dia fatatsika ny toetra ny olona Sodoma, fatatsika ny fifalitro pitondratena ny olona tao Sodoma. Nefa de hoy ny tomponao hoe mbola moramora kokoa aza ny itsarana ny Sodoma no ny itsarana anao Kapernao. Satria nahoana? Be reharenao, miavinavina ianao, manao tsinitsinina ny fahasoavan'Andriamanitra ianao, manao tsinitsinina ny fitiavan'Andriamanitra natosaka teo aminao ianao, nomenanao ny zavatra rehetra, fa zao nentinao ny rehare, tsy nampiasainao tamin'ny fanompona, fa nampiasainao ho voninahitra ao, nomenanao daholo ny zavatra rehetra, fa nazononao an'ny tenanao, fa tsy nizarainao, lozanao. Kapernao. Raha avako malala, mampatahotra ity toriteny ity, toritenin'ny Jesoa, 9:20-25. Mampatahotra amin'ny lafiny hoe mampametra-panontaniana hoe ary za momba ahoana? Ary ianao mba ahoana? Inona ny tsy nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako? Inona ny tsy nataon'Andriamanitra tao amin'ny fiainanao? Inona ny tsy nataon'Andriamanitra tao amin'ny fiainantsika? Manompo amin'ny fanetretena ve? Mahatsiaro manokana ve hoe izay mahatoy izao de avy amin'Andriamanitra? Andriamanitra tompony zavatra rehetra, tompony lanitra sy ny tany, no manome zavatra rehetra. Moveza mba manetry teny. Rehavako malala engany am'izao mbola fotoana fiandohan'ny taona zao, de isan'ny toe-tsaina entinao mamakivaky ny fiainana ho avinao ny fanetretena. Fanetretena de ny fanekenao hoe Andriamanitra mandamina ny fiainanao. Fanekenao hoe Andriamanitra de tianao, mamangy anao ary matoy izao ny fiainanao. Fanekenao hoe tompony lanitra sy ny tany io Andriamanitra io, fa tsisy zavatra azonao tononona ho anao, na de ny 2 minitra, na de ny 2 minitra, na de ny 2 andro eo amin'ny fiainanao akory ary. De an'Andriamanitra avokoa zany rehetra zany, fa tsisy atsika. Azon'Andriamanitra laina amintsika ny zavatra rehetra, fa tian'Andriamanitra omena antsika fotsiny renrehetra reny, mba hifalitsika, mba hiravoravotsika, mba hanompotsika an'Andriamanitra. Fa rehefa nomen'Andriamanitra ny rehetra renrentsika, rehefa nivangin'Andriamanitra isika, rehefa nitahian'Andriamanitra navahany tamin'izao tontolo zao isika, de inona ny toetra atsika? Movena nety tena, sa nanambany madinika, sa nanao tsinitsinina ny mahantra, sa tsy ny raharahary voaheliky ny fiarahamonina, sa mahafoka tsy nanome ny voninahitra tokony ho an'Andriamanitra, sa ny rehareka tsy nahatsiaro an'Andriamanitra akory, tsy nahatsiaro ny sotra akory, tsy nahatsiaro mibebaka akory. Avako malala engany ianao afantatra ny fotoanana mangin'Andriamanitra anao, ka hanananao fanetretena, fa zay manetritena no asandatra. Ary Andriamanitra de mitoetra mandrakariva ao ampon'izay mahay manetritena. Ivavaka tsika ry havako. Tompo misotranao zahay, fa alanao ny mpiavinavina, akasitrahanao kosa ny manetritena. Manavatra anay ianao fa ny fanetretena dia toetranao Andriamanitra ao amin'i Jesosy zanakao. Lay ratsy de makafana mandrakariva an'izao tontolo zao irehare, izaho ary mihevitra mandrakariva ho tsara.
mitaonanay ianao tompo andinika ny tenanay eo anatrehan'ny famindram-ponao mahagaga fa mitaonanay anetry teny ianao, mitaonanay ibebaka ianao, mitaonanay iova ianao satria tompony lanitra sy ny tany ianao. Tompo, ataovy fantatray ny fotoanana mangina ao anay, ataovy takatray fa Andriamanitra mamangy anay ianao, hainay ny tovy hainay ny mahay manararoatra ny fotoana hitoeranao aminay. Ataovy mahay manokatra ny fonay zay tompo hanjakanao. De mivavaka izay tompo. Am'izao mbola fotoana fametrahana ny taona vaovao eo ampelantananao zao, amakivaky araka aminay ity taona ity ao anatin'ny fanetreteny ianao sy ao anatin'ny fifaliana. Jereo tompo ny tanindrazanay, vangio amin'ny famindram-ponao, ataovy tsaronay fa mamangy anay mandrakariva ianao. Eto amin'ny firenenay ianao, mampianatra sy manitsy anay, de sokafy ny fonay tompo mba hiaino ny fahasoavanao, sokafy ny masonay ahita ny fahasoavanao, sokafy ny sofinay ny fonay handray anao Jesoa. Jereo ny tokantranonay tsirairay avy, feno ny fahatahorana sy ny fitiavana anao. De ataovy tianao Andriamanitra mihoatra ny zavatra rehetra izay. Ataovy tia ny namanay tahaka ny tenanay zahay. Misaotra ry tompo tianay io. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy mpamonjy. Amen.